Fa vao hafa tanteraka kosa indray arhisan'ny tanjon'ny fitondrana amin'izao fotoana izao ny andrakotra alan'i Madagasikara ary amerina indray ny lazany hoe Madagasikara no sy maintso ao anatin'ny fatratrarana izay tanjona izay nefa dia misy ny hetsika sy ny targetra eo anivon'ny ministeran'ny tontolo iainana sy ny fampandrosoana maharitra ankoatra ny fampiasana ny teknika vaovao amin'ny fambolena ireo karazana azo eo ihany koa ny fampiasana ny fiaramanidina dia misy ihany koa ny fambolena ny alaonko zany izay nomariana atao anatin'ny fankalazana ny andro raisam-pirenena ho an'ny alaonko ny ezaka tokony atao ao anatin'ny fametrahana izany ala izany eto Madagasikara. Alaonko eninala sy roa tapitrisa isa no novolena tamina velaratany mirefy 5 hektara izay no tanterahana tao anatin'ny telo andro tamina faritra telo teto Madagasikara tao anatin'ny fankalazana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny alaonko. Ao anatin'izany ny faritra Diana izay nambolena eninalina zanaka alaonko, ny faritra Atsimo Andrefana izay nambolena alaonko iray tapitrisa isa ary ny Taomajanga Boanamary izay nambolena alaonko mihoatra ny iray tapitrisa isa. Ny 25 Jolay teo moa no nanatanterahana ity farany tao Boanamary izay notarihan'ny ministry ny tontolo iainana sy ny fampandrosoana maharitra nilaza ny mazava-dehibe ny alaonko ny ministra. Fantatsika fa ny alaonko zany a dia mitroka entina karbona deux fois plus no azo trotra zany, dia ataontsika marobe izy io ary ekina ny toekarenantsika izy io a mijono a amin'ny ny ataontsika hoe sakafo zany ny sécurité élémentaire ny malagasy rehetra. Ny tanjona nomena no tapahany fompirenena dia 40,000 hectare fa ihoatra betabe an'izany tsika. Ny 5,000 isanjato ny tanjona izay napetraky ny filoha Andry Rajoelina ny ambolena azo amina velaratany 4,000 hektara isataona no efa tratra tamin'ity taona 2020 ity raha nambarany ministry ny tontolo iainana trany saingy itoy atrany izany asa izany. Nitondra ny heviny mikasika ity fambolen-kazo ity moa ny solombavam-bahoaka tao Mahajanga. Taloha manko ny mpanao politika ny azahoana an'le toerana sy ny azahoana ny seza zany tena mahamaiky fa zavatra mahafinaritra amin'izao fotoana zao zany dia ministra mahafantatra marina an'le hoe avoanoany mipetraka amin'le toerana ary mahafinaritra zany mahita hoe tena fitiavan-tanindrazana ny asehon'ny le membre ny gouvernance miaraka amin'ny filoandrinaanjoeo. Nanamafy ny ministry ny tontolo iainana sy ny fampandrosoana maharitra fa voararan'ny lalàna ny manapaka ny alaonko ary tamin'ny volana Jolay iny fotsiny dia olona efatra no nampidirina mponja vonjy maika vokatra izay fandika an-dalàna izay.